Dia fermerabatsika rehetra indray amin'izao andro faharoa ao amin'ny asivinandro izay iomanantsika afaka lazana ny noely. Ny zavatra teniantsika indray ny toepo izay tokony hananantsika sady raisintsika dia ny fandiniana ny hoe fitiavan'Andriamanitra antsika satria mangetaheta ny havana amintsika Andriamanitra, mangetaheta ny ara-olona amintsika Andriamanitra. Dia ao amin'izay mpaminany ihany ny raisintsika dia ao amin'ny toko fa 13 zany a dia ny andininy fa 14 dia misy milaza an'izao hoe ianao anefa ny rainay Andriamanitra, fa i Abrahama tsy nahalala anay ary Israely tsy mahafantatra anay fa ianao ry tompo, ianao ny rainay, mpanavitra anay nao anaranao a hatr'izay ely izay. Dia io raha nijerevantsika dia Andriamanitra mihitsy a no mangetaheta ny havana amintsika satria lazaina izy fa hoe raintsika ary mpanavitra antsika Andriamanitra. Dia noho izay hoe raintsika sy mpanavitra antsika izay izy a dia nangetaheta ny havana amintsika. Inona moa ny atao hoe mpanavitra? Ny atao hoe mpanavitra ao anaty soratra masina izay ataony amin'ny teny hebreo hoe goel. Le goel io a avy amin'ny matoateny hoe gal, le matoateny hoe gal dia hoe atao amin'ny hoe manavitra, miaro, le atao amin'ny teny frantsay hoe racheté. Dia izy io zany le goel dia olona anankiray a izay afaka manavitra olona anankiray ao anatiny ny atao hoe fanandevozana ao amin'ny geja izay manjo azy, ka ny havana akaiky ihany a no afaka manao an'io ao anaty soratra masina raha ny voalaza ao amin'ny lalàn'ny fahamasinana ao amin'ny Levitika toko fa 25:13 ka hatramin'ny 14:15 a dia hoe ny havana akaiky a no afaka manavitra ny tany a mba hitazomana ny arem-pianakaviana, ary havana akaiky ihany koa no mahazo manafaka ny rahalahy izay lasa ndevo a no ny trosa. Dia ireo a dia voalaza ao amin'ny lalàn'ny fahamasinana teo izany. Ka ny tena tenenina izany eto dia izao hoe mangetaheta no havantsika Andriamanitra, mangetaheta ny olona akaiky antsika Andriamanitra, tena ti antsika Andriamanitra ary te ho havantsika. Dia inona ny zavatra nataon'Andriamanitra? Zavatra nataon'Andriamanitra voalohany a dia voalaza ao amin'ny Filipianina toko faharoa andinin'ny fadimy ka hatramin'ny fahavalo. Zavatra teneniny eo a dia masin-dapaoly a no mampirisika antsika hanana an'la toe-po izay tao amin'Andriamanitra dia iombina amintsika. Ozy izy masin-dapaoly hoe manana an'izao toe-po a tao amin'Andriamanitra, tao amin'i Kristy Jesosy izao, Kristy Jesosy a izay Andriamanitra. Dia andasy vakiko aminareo mihitsy ilay izy a ao Filipianina toko faharoa dia ny andinin'ny fadimy, manana an'izao toe-po a sy saina tao amin'i Kristy Jesosy izao na dia tao amin'ny fomban'Andriamanitra ary izy a dia tsy noevery ny fitoviana saranga amin'Andriamanitra ho zavatra ny baboiny, fa ny alàny izany a tamin'izy naka ny fomba amin'ny mpanompo ka tonga mitovy amin'ny olombelona sy hita olombelona amin'ny fisehoany rehetra ary nanetry tena nanaiky hatramin'ny fahafatesana dia fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana. Izany hoe mangetaheta no havantsika Andriamanitra dia inona ny zavatra nataony a? Nihetry farany ambany izy, tonga ho mpanompo izy. Izany mpanompo izany olona tsy hita izany, olona any amin'ny farany, izany hoe nihetry farany ambany. Dia rehefa avy eo ankoatran'izay a dia maty teo amin'ny hazo fijaliana ozy izy, izany hoe nanaiky amin'ny fahafatesana ratsy indrindra araka ny voalazany amin'ny Deuteronomy a toko 4:20 dia ny 4:20 sy 4:20 a dia miteny hoe ny olona izay maty eo amin'ny azo a dia olom-bohozina. Ankoatran'izay amin'ny Galata toko 4:13 dia mbola miteny an'izay hoe olom-bohozina izay maty eo amin'ny azo. Izay no nataon'Andriamanitra anatonana antsika nihetry farany ambany. Noho izany ry havana dia isika amin'izao fotoana izao a izay ankalaza ny noely afaka fotoana vitsy a dia tokony hianana toe-po manetry tena, milatsaka farany ambany, ny fizahozahoana, ny friariana. Raha ohatra ka kristianina ka tsy afaka ny anetry tena dia tsy toe-po a tena kristianina izany, satria ilay kristy, ilay Andriamanitra izay arahantsika dia olona nihetry farany ambany. Noho izany raha mpanaradia azy tsika, raha kristianintsika dia tokony hihetry tenintsika, tsy iseho zavatra tsika noho ny hafa na hoe anambany ny mpiarabelona amintsika. Izay koa izany ny toe-po a angata ary io teneny masin-dapaoly mba manana an'izao toe-po izao. Izay izany ny toe-po a faharoa tokony hananantsika amin'izao ataontsika hoe andro faharoa
ampangalazantsika ny azofinandro izay mangetaheta ny havana amintsika Andriamanitra, latsaka farany ambany izy a, noho izany sika ihany koa tokony iraikitra aminy ary tsy hiseho zavatra manoloana ny mpiara-bolina amintsika. Tsy tokony hiseho zavatra hoe ianao a no tena teo hivifanga eo amin'ny fiarahamonina, fa mba metre tena jerevo ny mpiara-belona aminao, satria izay ny nataon'ilay tompoAndriamanitra ilay tena ti atsika nanaiky a hitovy amintsika ary nylatsaka ambany kokoa ry satria lasa mpanompo a ary maty teo amin'ny azo fijaliana. Izay izany no toepontsika hoe mifanetetena amin'izao a andro a faharoa izay iomanantsika amin'ny elo izao. Dia mirary soa antsika rehetra samy hita in'Andriamanitra.